Eksodosy toko faha 16. Ary tamin'ny andro fahadimy ambin'ny folo tamin'ny volana faharoa, taorian'ny nialany tany amin'ny tany Egypta, dia nifindra niala tao Elima ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, ka nankany amin'ny efitra Sina izay eo anelanelan'i Elima sy Sinay. Dia nimonomonona tamin'i Mosesy sy Arona tany an'efitra ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, ka nanao taminy hoe, Inay anie izahay mba matin'ny tanan'i Jehovah tany amin'ny tany Egypta, raha nipetraka teo anilan'ny fandrahoan-kena ka nihinan-kanina ho voky. Fa nitondra anay nivoaka ho aty an'efitra ianareo hahafaty mosary izao fiangonana rehetra izao. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Indro Izaho handatsaka mofo avy any an-danitra ho anareo. Dia hivoaka ny olona ka hanangona izay sahaza hohaniny, isan'andro. Hizahako toetra azy, na handeha manaraka ny lalàko izy, na tsia. Ary raha mby amin'ny andro fahenina, dia amboariny izay azony, ary hisy indroa toraka izay angoniny isan'andro. Ary hoy Mosesy sy Arona tamin'ny zanak'Israely rehetra, Anio hariva dia ho fantatrareo fa Jehovah no nitondra anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta. Ary rahampitso maraina dia ho hitanareo ny voninahitr'i Jehovah. Fa efa reny ny fimonomononanareo tamin'i Jehovah. Fa izahay moa no inona no imonomononanareo? Ary hoy koa Mosesy, Ho hitanareo izany, raha omen'i Jehovah hena hohanina ianareo anio hariva, ary mofo havoky rahampitso maraina, fa efa ren'i Jehovah ny fimonomononanareo, izay nimonomononanareo taminy, fa izahay moa no inona? Tsy izahay no imonomononanareo, fa Jehovah. Ary hoy Mosesy tamin'i Arona, Lazao amin'ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, hoe, Manantòna eo anatrehan'i Jehovah, fa efa reny ny fimonomononanareo. Ary raha Arona mbola niteny tamin'ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, dia nijery nanatrika ny efitra izy ireo, ka indro ny voninahitr'i Jehovah niseho teo amin'ny rahona. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Efa reko ny fimonomononan'ny zanak'Israely, koa mitenena aminy hoe, Anio hariva dia hihinan-kena ianareo. Ary rahampitso maraina kosa dia ho voky mofo ianareo, ka dia ho fantatrareo fa Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Ary nony hariva dia niakatra ny papelika ka rakotra azy ny toby. Ary nony maraina dia nisy ando manodidina ny toby. Ary nony niala ny ando, dia indro nisy zava-madinika boribory teny amin'ny efitra, madinika toy ny fanala amin'ny tany. Ary rehefa hitan'ny zanak'Israely izany, dia nifanontany hoe izy, Inona itony? Satria tsy fantany ireny. Dia hoy Mosesy taminy, Itony no mofo izay nomen'i Jehovah ho fihinanareo. Izao ny teny izay nandidian'i Jehovah, Samia manangona azy ianareo, araka izay tokony ho laninareo avy, dia eran'ny vata homera avy ho amin'ny isan'olona araka ny isanareo. Samia mitondra ianareo rehetra ho an'izay ao an-dainy avy. Dia nanao izany ny zanak'Israely, ka samy nanangona, ny sasany nanangona be, ary ny sasany kosa kely. Ary raha nafatrany tamin'ny vata homera izany, dia tsy nanana amby ny nanangona be, ary ny nanangona kely tsy nanana ny tsy ampy. Samy nanangona araka izay fihinany avy izy. Ary hoy Mosesy taminy, Aza misy mamela sisa ho tra-maraina. Kanefa tsy mba nanaraka ny tenin'i Mosesy izy, fa namela sisa ho tra-maraina ihany ny olona sasany, dia niteraka olitra izany ka maimbo, ary dia tezitra tamin'ny olona Mosesy. Ary nanangona ny mana isa-maraina ny olona, dia samy araka izay fihinany avy, ary nony nafana ny andro, dia levona ireny. Ary nony tamin'ny andro fahaenina, dia nanangona avy sasaka noho ny isan'andro ny olona, dia indroan'ny vata homera ho an'ny isan'olona avy. Dia avy ny lohan'ny fiangonana ka nanambara tamin'i Mosesy. Ary hoy Mosesy taminy, Izao no lazain'i Jehovah, 'Rahampitso dia tena andro fitsaharana masina ho an'i Jehovah. Koa manendasa izay endasinareo, ary mahandroa izay andrahoinareo, ary izay sisa rehetra dia avelao ho anareo hotehirizina ho tra-maraina. Dia namela izany ho tra-maraina izy, araka izay nandidian'i Mosesy. Ary tsy mba maimbo na niteraka olitra izany. Ary hoy Mosesy, Hano ireny anio, fa Sabata ho an'i Jehovah anio, ka anio no tsy hahitanareo azy any an-tsaha. Henemana no hanangonanareo azy, fa Sabata ny andro fahafito, ka dia tsy hisy amin'izany. Ary nony tamin'ny andro fahafito, dia nisy olona nivoaka hanangona, fa tsy nahita na dia kely akory aza. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Mandra-pahoviana no handavanareo tsy hitandrina ny didiko sy ny lalàko? Saino fa Jehovah no nanome anareo ny Sabata, koa izany no hanomezany anareo mofo ampy ho indroa andro amin'ny andro fahenina. Samia mitoetra eo amin'ny fitoerany avy ianareo, ka aoka tsy hisy hiala amin'ny fitoerany amin'ny andro fahafito. Dia nitsahatra ny olona tamin'ny andro fahafito. Ary ny anarany dia nataon'ny taranak'Israely hoe Mana, ary tahaka ny voan-drafy izy sady fotsy. Ary ny fanandramana azy dia tahaka ny mofo misy tantely. Ary hoy Mosesy, Izao no teny izay nandidian'i Jehovah, Analao eran'ny vata homera izy hotehirizina hatramin'ny taranakareo fara aman-dimby, mba ho hitany ny mofo izay nampihinaniko anareo tany an'efitra, raha nitondra anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta Aho. Ary hoy Mosesy tamin'i Arona, Makà vilany, ka asio mana eran'ny vata homera eo anatiny. Dia apetraho eo anatrehan'i Jehovah mba hotehirizina hatramin'ny taranakareo fara aman-dimby. Ary araka izay nandidian'i Jehovah an'i Mosesy no nametrahan'i Arona izany teo anatrehan'ny vavolombelona mba hotehirizina. Ary ny zanak'Israely nihinana mana mandritry ny 40 taona mandra-pahatongany tany amin'izay tany misy monina. Eny, mana no nohaniny mandra-pahatongany tany amin'ny sisin'ny tany Kanana. Ary ny homera dia ampahafolon'ny vata efaha.